vaovao mahafinaritra be ty. Tena vaovao faran'izay goavana. Malaky! Efa tamy aho e. Inona izany e? Haingana salama fa malaky ianao. Ianao ilay niteny hoe tokony mba hividy trano amin'izay tsika. Efa vitako daholo ny programa rehetrarehetra. Zany ve? Ah chérie je t'aime! Ah! Faly be mihitsy aho. Hividy villa tsika. Tena ataontsika faran'izay ngeza ny villa tsika. Asiantsika piscine, ataontsika mahafinaritra be ny zaridaina, ataontsika an'ireny ilay zaridaina Edena ireny mihitsy. Tena paradiso. Dia ny ankizy mba milalao eny an-tokotany eny, mandeha manao savily sy ny karazany. Dia hividy tôbily tsika. Inona no tianao? 4x4 sa BMW sa Mercedes? BMW za zao tena amleo i mahintsy k'ty. Hitako eto mihitsy aho efa tena miroule be mahintsy dia tonga dia kopakopaka fotsiny ho an'i Razery. Ataoko salir zareo eny an-dalana rehetrarehetra eny. Kay! Tena tanteraka ihany izany ny faniriako akia chérie a! Vidy ankiroa mihitsy tsika, ny iray anao an, ny iray anah. Dia ho an'ireo olona rehetrarehetra izay hindram-bola aty amintsika, asivo tamy eo daholo, asivo milalotra mahintsiny, fa omentsika daholo izay vola hindramin'ny olona eo. Hum. Fa zavatra anankiray sisa ramatoa ty a, ray monja. Izay sisa ny andrasantsika. Dia tanteraka daholo ny retraretra. Fa ny programme efa tena mipetrapetraka sy vita daholo. Zavatra iray monja? Andre Kaka tena faly be aho. Dia inona izao izany zavatra iray monja izany? Vola sisa ny andrasantsika. Oh ry lanitra ô! Zany ve rangahy ty dia ho sisa? Vola no tena zava-dehibe amin'izany. Shh! Mandiso fanantenana tso. Tak'izay aho mahavita sasa lamba. Aza mbola manary toky ianao e! Andao nge ianao asehoko ny zavatra ataoko ato e! Ndao. Jerevanao reto izy. Efa nahita masomboly ahako. Efa mitsimoka izy ireo. Reny le 200 reny mantsy mamoaka an'le 20 000 reny, mamoaka an'le mangamanga be. Ty zao an, hividianantsika an'le villa. De ty hividianana an'le tôbile. De ty an ho an-dry zareo mpitrosa retraretra. Fa re vao maniry sy mamelana be reo ramatoa ty a! Tonga de mitango sy mandroaka fotsiny ny sisitsika roa. Maty a! Te hanasa lamba fa tsy.